Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 11 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 12 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina, any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy vokatry ny alin-drano izay ateraky ny varatra azy. Hitoetra miandalana ihany koa ny tsioka atsimo manomboka ny talata 14 mey ka tombanana hitondra alin-drano vaventy any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Anonjabe na hahery araka izany ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2,5 hatramin'ny 3 metatra ho an'ny morontsiraky ny faritra atsinanana, Analanjirofo, Ambatosoa ary ny tapany atsimo amin'ny morontsirak'i Sava. Hahatratra 3,5 metatra ny eo anelanelan'ny tanjon'i Vohemar sy ny tanjon'i Bobaomby. Mety hanodidina ny 4 hatramin'ny 4,5 metatra kosa ny eo anelanelan'i Morombe hatrany Avaraindrano anio zoma 10 mey hatramin'ny alahady 12 mey ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjon'i Bobaomby. Manomboka ny talata 14 mey atoandro kosa ny eo anelanelan'i Morombe sy Vangaindrano. Mahazo ny fampitandremana miloko mena manomboka eo amin'ny Mahanoro hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alon-drano kosa manomboka eo Amorombe hatrany Vangaindrano. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka somary miatoato, ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina, Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any avaratr'i Toamasina. Hisy alin-drano avy atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Angaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny alina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro. Mety hisy tandrifin-drahona vitsy amin'ny maraina any manakaiky an'i Melaky. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany ny alina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjovilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny manodidina an'i Nosy Be ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana any an-kafa ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'Analalava. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.